Anaidrano, commune ambanivohitra ao anatin'ny distrika Anantsohy, faritra Sofia, andalovan'ny lalam-pirenena fahenina mianavaratra iny. Toerana manan-tantara ho an'ny Malagasy satria teto no teraka Andriamatoa Philibert Tsiranana, filohan'ny Repoblika voalohan'ny Madagasikara, sady rain'ny fahaleovantena tamin'ny taona 1879. Ireo tompoko lahy madimanana no mitoetra aty tamin'ny tanàna tario Ambatafo ny tanànany voalohany. Navory satria tsy tiako ilay mitokatokana hoy izy mitambatra ho vato. Atsika ihany ny anahadrano nampitondra ny anarana hoe anahadrano koa le tanàna vonoforona tamin'ny taona 1970 tamin'izay koa naonorenana ty résidence ny tompoko lahy Tsiranana to. Na tonga hoe anahadrano ahitra izy io. Ahitra zay miaigna ambonin'ny rano. Rehefa miaigna tanety izy maty. Agnaty rano zany izy velo. Ary tia nomby io, sakafon'omby izy io, sakafon'omby. Ary io na tsara le omby teto tamin'ny toerana to. Malazana azy hoe anahadrano vokabary sady vondroka omby. Voakodidigny ny ahadrano ny tanàna ito ka nomeny anarana hoe anahidrano. Nandeha ny fotoana, mitombo ny mponina nefa ny tanimbary tsy zarizary. Naoriny ty barazy to adrano anankiroa to izy tamin'ny taona 7 sy 700. Nanana abezan-drano zany, abesahan-drano 1 300 000 mètres cubes ity lasa laka nefa tsisy laka teto. No digy ty no nampitombo ary lasa laka azy ty barazy ty. Nanondraka tanimbary teo hoe amin'ny 275 hectares tamin'ny fahavitany. Simba izy io, tsy mbola nisy fanarenana firy. Marihana fa vavasa ity toerana ity tamin'ny voalohany dia nosakanana ny rano nasiana izao barrage B2 izao. Taty aoriana ny asimba ny sahandrika ny atototra ny tanimbary. Tamin'ny sondage farany teo hoe tamin'ny taona 2020 teo hita fa le sondage natao nanome 1 million mètres cubes 6 ny rano tato anaty laka. Ho fanavotana ny fambolena sy ny tatsapam-boly atao amin'ny commune Anaidrano, ny ministeran'ny fambolena, ny fiompiana ary ny jono dia manjay anjara mavitrika amin'ny fampitomboana ny vokatra ara-pambolena. Ny PLAE 4 izay fandaran'asa miady amin'ny fikaohandrikany nofotany, fiarah-miasan'ny gouvernemanta Alemana amin'ny alalan'ny KFW sy ny fanjakana malagasy izay samy mamatsy vola ny fandaran'asa no manatanteraka ny asa fampandrosoana eto Anaidrano nanomboka ny taona 7 hatramin'ny 2020. Ho an'ny fandaran'asa PLAE 4 atao anatin'ny faritra Sofia, ny asa dia miompana amin'ny fampiroboroboana ny fambolekazo, ny fiarovana ny tany tsy ho kaon'ny ndrika ary ny fiahinan'ny fananantany. Misy ny lamy mamatipaika apetraky ny fandaran'asa ho amin'ny asa fanarenana ny manodidina ny laka B2 eto Anaidrano. Ny PLAE 4 ao anatin'izao faritra misy ny sahandrika ny B2 izao no ny amatoerana misy asa tokana fiarovana makasika izay fiarovana sahandrika ny bassin versant izay amin'ny fiarovana ny fikaondrika ny nofotany. Eto dia misy fikambanana anankiray manana fikambana misy 7 antsoina hoe fikambanana Andengilohiavitra miaro ny sahandrika ny B2 ao anatin'izao bassin versant izao. Misy ny fangatana fiara-miasa teo anivon'ny commune izay novalian'ny PLAE izany fiara-miasa zany ho fiarovana ty sahandrika ity. Tao anatin'izany indrindra nafahana nanadiady sy namakafaka akaiky ny toe-javatra misy ao anatin'izao sahandrika zao ka nisy ny fiara-miasa izay natao teo anivon'ny DREP Sofia sy ny PLAE izay namoaka ny fanadihadiana makasika ny avant-projet détaillé ka namoahana tetikasa maromaro ahafahana miaro sy manatsara ny sahandrika ao anatin'ny bassin versant. Miasa eto amin'ny commune Anaidrano manodidina ny laka B2 ny PLAE 4 toerana misy ny sahandrika izay isina fanarenana sy fiarovana ny fikaohandrika ny nofotany, ny fizaran-drano na vanina izay simba ary ny lalan'omby. Vokatry ny firongatry ny doro-tanety tsy voahevitra isan-taona ka mitarika ny fahasimban'ny firafitry ny nofotany, ny hafanana be loatra mampiantona ny orana dia sahirana ny mponina rehefa ritra toy izao ny laka B2 izay iankina ny fiainan'ny mponina tokoa amin'ny fambolena sy fiompiana. Efa nandinika izay tato mbo misy karera ato amin'ny commune rurale Anaidrano toerana fankahana vato zany dia lasa natondrony ezarizany le toerana hakana le rano-tany io koa le hakana ny fasika. Le olo miasa ao amin'ny karera zany dia olo hoe tompo toerana eto zany
mbala olo le tompon'le toerana amiregny amin'ny tanimbary regny koa satria vokotra ho anjare nafinaritra zare masalakady mahazo vola voamboatra tsara koa le toerana zany miteraka asa ho an'ny vahoaka koa izy. Nisy ny fiarah-miasa kaiky teo amin'ny foibeparitry ny fambolena ny fiompiana ary ny Jono Sofia sy ny fandaran'asa PLE4 tamin'ny fanatanterana ny asa hatrany ampiandohana. Nisy ny lahara-pahamena tamin'ny asa. Indondra raha zany ny fiarovana ny loasandrika eto Anaidrano ho fanavotana an'izay fambolem-bary izay satria efa hita zany hoe tena manaitaina an'le fokon'olona le izy. Nanome fanofanana ny ponina ny fandaran'asa PLE4 amin'ireo teknika fiarovana ny sandrika. Rosine, vehivavy nahafeny fiofanana azony mahakasika ny teknika ny amin'ny ady mekanika fanaovana rarivato miendrika tohatra toy izao. Tamin'ny toerana ty teto tegna lavaka lalan-drano manotro ato amin'ny barazy ke namboarigny izy namboarigny zany amin'ny alalan'ny vato sisy mafa vato herin-tsandry. Za mo vehivavy agnisan'ny mbô niofagna tamin'ny tekniky momba izy tô. Maromaro le tekniky nofanay tamin'izy tô te misy agny amin'ny 20. Eto za magnentana vehivavy rehetra mbô andre anjara amin'ny asa tahaka zao satria le tekniky hefa ny vaiavy. Afaka nitarika tsara ireo ekipany ity renim-pianakaviana ity ary tsy ambaka ny lehilahy ny fahaiza-manaony eo amin'ny fitariana. Nametraka lamina matipaika ny teo anivon'ny fokotany Anaidrano ny amin'ny fomba fandaminana ireo olona miasa teto amin'ny fiarovana ny sandrika B2 miaraka amin'ny fandaran'asa PLE4. Navory ny fokon'ologno nagnazavazavagna ny zavatra misy ho tanterahiny ka rehefa vory zareo nasaigny nanoratra agnarana zay magniry te hiasa. Tsy niferagna zany teo fa samby nanoratra agnarana zay mazoto hiasa teo amin'ny olo 520 te zany namaly zay antso zay satria asa marobe zany argoavagna natao teto. Nateo aza ny tsy fahombiazana tany aloha momba ny fitantanana ny fikambanana ivondrona ny tantsa teto Anaidrano dia niova tanteraka izany rehefa napetraka ny GLE na fikambanana miady amin'ny fikaoandrikan'ny lofitany mavitrika sy afaka mifampifehy tsara ny mpikambana ao aminy. Rehefa tonga ny PLE zany tonga taminay teto nanao fambolem-kazo sy nanao asa fanajariana nagnano zare tena nagnano ary nisy koa zany fandraisan'ny vahoaka anjara mikasiky ny Ratsakimbo zay mba hierovana ny sahandrika rehefa misy ny fahasimbana rehefa losin'ny PLE any aoriany ary io vola le ampahany amin'ny karamany le nomen'ny PLE dia narotsaka agny amin'ny kitapom-bola ny fikambanana. Samy matsiaro tompon'andraikitra ary vonona ny iaro sy kaja ny fotodrafitra asa vitany ny pazo tombotsoa eto amin'ny laka B2. Niezaka zahay nagnano asa to ary ezanay salan'ny zanak'Andriamaso koa ny fiarovagna asa to fotony vola be tsy tokony tsy firohagna na vita izy to. Isaoranay PLE4 nagnamboatra to toerana lovanjafy amanjanaka. Anisany miantoka ny tsy faharitran'ny laka B2 Anaidrano ihany koa ny fikajiana sy fiarovana ny tahirin-drano réservoir d'eau amin'ireo zanaka sandrika. Eto amin'ity zany ny sous-bassin versant prioritaire pilote dia izy ity moa zany maha prioritaire pilote anazy dia le masivana nampiasaina ara teknika sy miankina amin'ny fahitan'ny fokon'olona. Raha ny ara teknika zany no jerena dia aty amin'ity faritra aty no misy ny loharano betsaka indrindra mamatsy an'le lac. Dia ity ny captage anankiray amin'le 10 izay aneritreretina ho atao amin'ny sous-bassin versant prioritaire pilote. Eto zao hitantsika eto ny antony anaovana ny captage na tête de source dia mba hiarovana aloha le biby tsy vezivezy tsy voahitsaka ny biby ny loharano dia hiarovana ny tany tsy hiotsaka eo ambonin'le loharano mba tsy ho tototra koa zany le loharano amin'izay. Fahatelo manaraka an'izay le rano voangona ao anatin'le captage tête de source dia mba mandeha foana mandavataona tsy miovaova fa mandeha maharitra sady madio tsy misy fasika. Amin'ny fotoana fisian'ny rano eto amin'ny laka dia manodidina ny 700 isan'andro ny omby tonga misotro rano eto. Ankehitriny ritra izany laka izany. Etsakilany ny asimba ny lanan'omby nandritra ny taona maro. Amin'izao fotoana izao misy ny fanamboarana vaovao. Tegna soragna be zany ireo PLE nagnamboatra ty ny barazinay ity zany. Tena ny vokatra nay zahay indrindra ny biby mpiompinay zany tsy sahiragna amin'ny resaka ny fisotroana rano ato anatin'ny barazy. Voamboatra ny lalana figiahan'ny ombinay ato anaty barazy. Tsisy raha mampisalasala zahay amin'ny resaka ny barazy ke
hitotro ny dianay omby zany fa tegna voamboatra tsara izy am'izao fotoagna tena nisaorana be zany ny appel io. goavana ny fahasimbana eo amin'ny vanina izay mampiditra sy mizarany rano ho any an-tanimbary. Nandritra ny fito taona tsy nisy ny fanamboarana. Simba tanteraka ny barazy ny vanina ka tsisy nivokatra ny teto amin'ny barazy amin'ny BDT. Tamin'ny mbala tsara rano teo ny telo mamokatra. Ya. Tonga zao zany ny ray mandeha 5 tsy matoa. Eo amin'ny 7 ihany azo tamin'ny tagno ty. Tsisy vokatra miakatra. Tsy misy vokatra nakatra. Sahiragna familomagna ny zaza. Zao zay velom-bolo satria voamboatra ny barazy. Sakafo ny fianakaviagna mbo handeha hahitsy. Ho fitantanana maharitra ny arena Voajanahary toy ny ala, ny fandaran'asa PLE4 dia manana tanjona amin'ny fiarah-miasa amin'ireo mpamokatra zanakazo, hamokatra zanakazo azahoana angovo fandrehatra ray tapitrisa amin'ny velaran-tany 700 hektara amin'ity taona ity ato amin'ny faritra Sofia. Ho an'ity mpanomokatra zanakazo efa matianina ity nahazo tohana tamin'ny PLE4 izy dia mamoaka karazana zanakazo miisa 3 hetsy sy ray tapitrisa isa-taona sady mampiofana ireo izay liana ihany koa. Fitaovam-piasana ilaina hananaovana an'ity asa ty zany dia ny PLE zany ny tompony andraikitra aminazy hatrany impôt zany sy ny karazany. Ho an'ny faritra Sofia manokana, ny alaonko no lasibatra amin'ny fitrandrahana tsy ara-dalàna toy ny fanaovana arina sy ny fampiasana azy amin'ny fanaovan-trano. Manomboka origana ny alaonko eto raha tsy misy fepetra entitra raisiny ny sehatra isan-tokony. Vaindondra raha ny PLE4 ihany koa ny fanohanana ireo vondrony tantsaha amin'ny fambolena hazo fandrehatra mba hampihenana ny tsindry miatra amin'ny ala Voajanahary. Zay taloha zegny tamin'ny aty hazo ty zegny mitrandraka hazo anala fotsiny zay fa tsy mamboly. Ke am'izao zegny hita le hazo miatsisy ka nahatonga anay zany nanao ty fakambanana ty hamboly hazo. Misy toana nataon'ny PLE4 taminay tamin'ny mahakasiky ty fambolen-kazo ty. Asa goavana tanterahan'ny PLE4 ny fiahinan'ny fananantany sy fanamorana ny fahazahoan'ireo olona mpamboly hazo ny tany izay nohajariny rehefa manaja ny fipetra sy amin'ny apetraky ny fahandarana asa. Opération ODOC na hoe opération domaniale concertée no hita fa mety anampianan'le olona amin'ny fanoratana an'le tany. Safidiana le opération ODOC no izy sady malakilaky kokoa ny fahavitany no moramora kokoa zany ny sarany fanatanterahana azy. Ka amin'izao fotoana zao zany reto fambolekazo natao tamin'ny campagne teo dia efa andalana ny fanaovana an'izay opération ODOC zay. Efa vita ny phase juridique zany hoe misy phase anankitelo le opération ODOC. Farafaratsiny zany mafeno 20 isan-jato mbolekazo natao zany hoe raha namboly zanakazo 100 zany ohatra dia farafahakeliny 20 no maniry zay vao afaka miroso amin'ilay fanoratana an'le tany amin'le olona. Mampandreritreritra sy mampilamina ny ahian'ny mpamboly hazo ny toa nataon'ny PLE4 azy ireo. Afaliagna be zay azonay sady nahazo kakazo zahay nahazo tany koa zahay. Milamin-tsaina fa tsisy eky ahiahy hoe tsohonihinay eky le raha. Zava-dehibe ho an'ny ministeran'ny fambolena, ny fiompiana ary ny jono mpiany fandaran'asa PLE ny fiarah-miasa amin'ny fandaran'asa eo amin'ny fanatrarana ny tanjona napetraky ny fitondram-panjakana. Raha ny faritra ny Sofia no resana anisan'ny faritra miavaka dia manana olana ihany ny faritra Sofia izay ataontsika hoe marefo dia marefo na hoe ataontsika hoe tafiditra anatin'ny faritra vulnérable raha ny fiarovana ny fikajena ny harena voajanahary ny faritra Sofia satria ahitana ataontsika hoe pression na menace maromaro ataon'ny faritra Sofia raha tsy resaka ny tortanety ataontsika hoe ny fitrandrahana mioampampana ataontsika miteny baiko hoe exploitation abusive dia ao koa tsy fanarahan-dalàna vitsivitsy maromaro izay hita amin'ny faritra Sofia. Na zany na tsy zany efa misy ny hezaka atao amin'ny faritra Sofia manoloana ireo fikajianareo harena voajaranareo ary anisan'ny tafiditra anatin'ny politikany MAEP na ny ministèren'ny fambolena fiompiana ary ny jono izany fampiroboroboana ny fiarahamonina ataontsika hoe développement de partenaires na public io na privé. Ka anisan'ny zany entiny tiako marina ny fiaraha-miasa manoloana ny PLE na programme de lutte anti-érosif izay programme zay projet manana ny gestion et structure autonome fa i projet izay ambanin'ny fifiainan'ny ministèren'ny fambolena ny fiompiana ary ny jono izay manana déclinaison aty amin'ny faritra dia ny sampandraharahany paritra mitantana ny fambolena ny fiompiana ary ny jono aty amin'ny faritra Sofia. Amin'ny ankapobeny
tratra ny fanamby napetraky ny fandaranasa PLU4. Hatreto aloha zany dia nroso araky ny eritreretana anazy zany ny fandaranasa PLE teto amin'ny faritra Sofiana dia nisy aniarany zavatra somary nanano sarotra. Campagne manaraka ity zany dia somary efa mijery lavitra kokoa zay sy mijery ngezageza kokoa zany raha oharina amin'ny zavatra vita teo na amin'ny resaka fambolekazy zany na amin'ny resaka sahandrika izay hoarovana amin'ny fikaohandrika ny tany. Araka izany, miroso amin'ny fanomezana aina vao ny tontolo ambanivohitra sy ny fikajiana ny tontolo iainana ary ny fanatsarana ny fidiram-bola ny tantsaha ny fandaranasa PLU4.